Benjibet Elma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Very ny fihavanana ary ny herin'ny vola no ampiresahana eto amin'ny firenena ankehitriny ho ny afatrana voakan'ny justice EP Madagasikara. Ny kolokolo no manjaka amin'ny sehatra rehetra vokany potika ny toekareny mikorosofana ireo orinasa rehetra miankina amin'ny fanjakana hoy ny teo anivon'ny ACS na ny Amicale des Anciens CST et Sénateurs de Madagascar. Sakana amin'ny fiainana andavanandro ny fahasembanana ara-batana araka ny fijoroana vavolombelona nataon'ny Hiramiandro Sofeny reny mpianakaviana manana fahasembanana ara-pitenenana mitaizany zanany araka ny tokony ho izy ary manana ny antonasa mahavelona mampianatra informatika. Saina angidiby ahafahana mampindana ireo ny arambony atiny ambony. Ny andininy zavatra ny ary arahintsika izao ankehitriny izao. Alady fa 14 ny volana Avril 2024 tomboky lahy sy tomboky vavy aterina ny araba omba ampirarintsoa antsika rehetra ny tokantrano izay manaraka ny fampalalam-baovao ny Kolo TV amin'ity alina ity. Asaiko ianao anaraka ireo fanadihadiana hatramin'ny farany hanomboantsika izany avy hatrany ary eo amin'ny lafin'ny politika. Very ny fihavanana ary ny herin'ny vola no ampiresahana eto amin'ny firenena ankehitriny ho ny afatra navoakan'ny justice EP Madagasikara. Ny kolokolo no manjaka amin'ny sehatra rehetra vokany potika ny toekareny mikorosofana ireo orinasa rehetra miankina amin'ny fanjakana hoy ny teo anivon'ny ACS na ny Amicale des Anciens CST et Sénateurs de Madagascar. Fanadidina mikasika izay. Anatin'ny fahasahiranana avokoa ireo orinasa tantanan'ny fanjakana na ananan'ny fanjakana petrapolo amin'izao fotoana izao. Bankorompotra sy mibabitrosa avokoa vokatry ny politika ny andrakandrina sy ny tsy fananana drafitra mazava fa ihany koa ny kolikoly araka ny faneho-kevitry ny ACS na ny Amicale des Anciens CST et Sénateurs de Madagascar. Misy 40 millions de dollars nalaina tao anatin'ny caisse-ny CNAPS. Mahagaga nefa fa tsy vitany hoe tsy voarina le Madagasikara fa mbola mitady androka piasa ndray koa zareo. Zany zavatra tsy azo ekena. Zany le tsy fisiny le fahamarinana eto amin'ny firenena daholo zany rehetra zany ary zay dia mangataka ny anaovana audit. Nakaiza io 40 millions zay nomena ny raha ny fahalalana azy tany amin'ny Air Austral no nikirakira n'io zavatra io dia nakaiza zay dia mitaky audit anaovana zay mangarahara mikasika an'io Madagascar Airlines. Maninona reo andramena reo tsy amidy azo atao tsara ngeny maka mangataka alalana manokana any amin'ny CITES dia manaona maninona tsy amidy izy reo ary mahatonga ahy hoe mbola ao ve izy reo sa efa naondrana tsokotsoko ihany koa zay le fahamarinana zay voalaza andreo ray aman-dreny voaingana ny reo ray aman-dreny ao amin'ny justice EP mikasika ny kolikoly zay manjaka eto a Madagascar. Tsevina namoaka afatra ihany koa ny commission épiscopale la justice EP izay nivory tamin'ity volana Aprily ity. Asongatin'izy ireo amin'izany fa very ny fihavanana manjaka ny samy maka ho azy vokatry ny fantrana lalina. Miamifanalafitra trany ny elanelana misy eo amin'ny mahantra sy ny manan-karena araka ity afatra ity ary miamienina sy miafona tsikelikely ny sokajin'olona antoniny. Tsy voafeny fandriampahalemana manerana nosy hoy ny justice EP. Amizao lasa mivadika ny rasa raha ny afatry ny justice EP hatrany ka lasa aleo veritsikalakalam-pihavanana toy izay veritsikalakalam-bola. Mampametra-panontaniana ny fomba fampiarana ny lalàna eto amin'ny firenena. Tota zany potsiny ireo trangana kolokolo sy fanodikotiana-bola-panjakana sy ny maro hafa fa tsy tsitsiana rehefa olon-tsotra sy madinika. Ohatra resin'izy ireo amin'izany ny famaizana atao amin'ny olona tratra mangalatra singana mangazo nentiny anoanana. Ny vola no miresaka, ny vola no manjaka ary mahatonga ny trangana kolokolo amin'ny sehatra rehetra sy tonga hatramin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ho an'ny Amicale des Anciens CST Sénateurs de Madagascar, io kolokolo io no mahatonga ny firenena amin'izao toeran'izao. Ny amen'ny paosy no mahamaiky ireo nampindramina ny fahefana fa tsy ny tombontsoa ny maroanisa. Ny resaka momba ny
io orinasa Madagasikara Hall tsy miroro io efa centaine de millions d'euros nefa lany ao efa misy ny vokatra maninona tsy avela mandeha amin'izay izy io a afaka mamatsy ny jirama ary efa natao aza ny fanandramana fa dia azo atao tsara mihitsy ny mampiodina ny jirama amin'ireo zavatra reo hitatsika mampikaikaiky ny vahoaka amin'izao fotoan'izao ny fatapahany jiro fatapahany rano maninona tsy jerena zay vahaolana zay eo ihany koa ny goudron azo anambarana ny lalana rehetra manerana nosy zay simba amin'izao fotoan'izao ary zay aza manao hoe sao re ka tafiditra amin'le resaka Jamefield koa io Madagasikara Hall io misy ampahan'olona vitsy zay mitady aka tombontsoa de ny vahoaka malagasy 30 tapitrisa no atao otage tsy azo ekena za zavatra zany raha iverenana ny afatry ny justice CP momba izay trangana kolikoly izay ambaran'izy ireo fa isan'ny antony mahatonga ny lalana tsy aritry eto Madagasikara misy ny lalana anamboarana voatsela efa potika sady indray ankehitriny tsisy fampandrosoana azo iverina eto raha mbola voasosy ny fihavanana mahamalagasy ny malagasy ny justice CP ary tompona ndraikitra voalohany amin'ny famerenana izany ny eo anivon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanehoana fiatsarana sy fahitsiana ara-pitantanana miala amin'ireo fomba ratsy rehetra ary mikatsaka ny tombontsoany maro anisa asa izay mitaky fitiavan-tanindrazana sy fahavononana ara-politika goavana ho iatrany afatry ny justice CP Madagasikara. Mikasika izay raharam-pirenena izay hatrany sarotra ny hiandrandra fahampandrosoana raha mbola mitohy ny savorivory politika sy ny fanimbazimbana ny soatoavina maha-malagasy eto amin'ny firenena ho ny filohan'ny CFM teo aloha na ny komiti ny fampihavanana malagasy mila fanovana ho izy ny fanaovana politika eto amin'ny tsika ary ilaina ny fametrahana ny mahatany demokratika any Madagasikara. Christian Dib no mitatitra izay. Tsy mifanaraka amin'ny kolotsaina misy eto amin'ny firenena ary manimbazimba ny soatoavina malagasy ny fanaovana politika misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ho ny filohan'ny CFM teo aloha na ny komiti ny fampihavanana malagasy sarotra ny andrandra fampandrosoana raha tsy misy ny fanovana eo amin'izay fanaovana politika izay fa eo ihany koa ny fampanajana ny demokrasia sahaza ho an'ny rehetra. Raha amiko manokana aloha ny zavatra rehetra na io resaka demokrasia na io ataontsika hoe lafiny hafa ara-politika raha toka tsy mifandraika amin'ny kolotsaina raha tsy mifandraika amin'ny soatoavina malagasy dia ohatrany hoe manao copie-colletsika ka zay zavatra zay tsy dia tsara ho an'ny firenentsika zavatra zay raha ohatra milaza ny demokrasia tsika dia indramiko ny tenin'ny mpanao politika anankiray zay hoe demokrasia sahaza zany hoe sahaza ho antsika malagasy mifandraika amin'ny toe-tsaintsika mifandraika amin'ny fiarahamonitsika mifandraika amin'ny toe-karentsika zay zany ny zavatra tokony atao fa tsy hoe handika be fahatany ny avy any velany. Tsy misy asa fampandrosoana vanina eto amin'ny firenena raha mbola mitoy ny savorivory sy ny korontana ara-politika eto amintsika raha ny namafisy ny ity filohan'ny rafim-panjakana teo aloha ity hatrany ny fanaovana antojay ireo tsy mitovy firena politika amin'ny mpitondra fanjakana sy ny fanonganana ireo filohan'ny andrim-panjakana mahasamy laza ny fandigan-dalàna sy ny marary ny vahoaka malagasy izay tsy vahaolana velively raha ny fanazavana hatrany. Mila fandaminana ny fiarahamonitsika tsy vita ny rery zavatra zay fa tsika samy magasy no mifampiresaka ao anatin'izay adigasy zany araky ny voalazany zareo CDS no ataotsika ka ny tsika mahay mandrava malaky tsika rehefa mandrava fa rehefa manangana tsika ohatrany votsavotsa ka ny fanonganana ny fanaovana zao dia endrika anankiray ataoko hoe sehoan'ny demokrasia zay nefa ahoana tsika ny hanangana rehefa avy eo zay zany mba isotonako ny saitsika hoe raha ao anatin'ny savorovoro raha ao anatin'ny korotana foana dia tsy hisy ny asa fampandrosoana vanina eto amintsika eto. Teboka maro no mila atsaraina tsy hovain'ny mpitondra fanjakana raha tiana ny ampandrosoana ny firenena manoloana ny savorivory politika eto amin'ny firenena ho iatrany ity farany isan'izany ohatra ny fanovana ny fomba fanaovana politika ny fijerena ny lafin'ny toe-karena sy ny sosialim-bahoaka. Lafim-baovao hafa kosa indray mitsipaka ny fandoavana ny abatsena isam-bolana any amin'ny SMGD ny mpivarotra eny Andravoahangy mitomby ihany koa ny vola takiana azy ireo anatin'izay ka tsy azo ankena intsony ho ireo mpivarotra indrindra manoloana ny fahasahiranana lalina iainan'izy ireo ankehitriny. Ivrisha.
mandeha ny feo amin'izao fotoana fa hiakatra ary avadika aloha isam-bolana any amin'ny SMGD ny abatsena ny robovaritra eto Antananarivo renivohitra. Nampiakapeo manoloan'izay avy hatrany robovaritra teny Andravoahangy. Fampiakarana ny abatsena izay tsy ho zakany fa efa mividy intsony ho robovaritra manoloana ny favitsian'ny mpanjifa amin'izao fotoana izao. Satria noho ny fahefa-mividy izay tsy mety tsena zany tsy dia misy tsony dia tsy maintsy amin'ny alalan'intsika aloha isan'andro iny mety aminay fa ilay aloha isam-bolana sy ilay biometrika dia tsy mety aminay ka lavinay tanteraka amin'ny fampiasana ny ticket biometrika fa ny fitantanana commune Antananarivo renivohitra no mety aminay mpivarotra eto amin'ny faritra Andravoahangy. Biometrika dia arivo mety aloha fa raha ilay isan'andro dia arakaraky ny habean-tsena dimanjato an-tsena iray dia iny no takatray fa satria tsy takatray ilay arivo dia izay ny andavanay ny mora mitambatra konko iny dia tsy mety aminay fa mavesatra aminay. Dia zany eto amin'ny tena Andravoahangy aloha dia tsy ekenay ilay izy satria eto kapokanay dia hoanay androany dia tapina androany ohatr'izany rehetrarehetra dia raha isam-bolana izay ny ampandaovina izany dia tsy vitanay izany izay olona mamelon-janaka ny ankizy mianatra manofa trano tsy vitanay ilay izy dia tsy pahanay marina zany resaka dike isam-bolana fa ny dike isan'andro ilay ekenay fa ilay vola isam-bolana tsy ekenay ary ny fitantanan'ny commune ihany koa zany tena mety tsenanay. Mandidina ny arivon'ny mpivarotra eto Andravoahangy. Tsy manakana ny fanavaozana ho fanatsarana ny fitantanana an-tsena eto Antananarivo renivohitra izay ho ny falazavana. Ny fitangosambola tafahoatra ny joekena ka antony hetsika fanairana omaly. Sakana amin'ny fiainana andavanandro ny fahasembanana ara-batana araka ny fijoroana vavolombelona nataony Ramiandro Sofieny ho renim-pianakaviana manana fahasembanana ara-pitenenana mitaiza ny zanany araka ny tokony ho izy ary manana antonasa mahavelona mampianatra informatika. Ilarina Soloniana no mikasika mitondra antsika ny andindin'izay. Manana fahasembanana moa ny Ramiandro Sofieny renim-pianakaviana izy ary miaina araka ny tokony ho izy tahaka ny olona rehetra. Misy aroa ny zanany amin'ny mamanana fahasembanana azy, ny fitaizana ny zanany sy ny fanarahamaso azy ireo no somary hafa ary manahirana azy araka ny fitantarany. Mahakasika ny fitaizana ny zanako eny manahirana kely eo amin'ilay fitaizana ilay zaza ilay fijerena anazy fanarahana maso anazy amin'ilay izy mitomany soatra n'izany aloha iny somary olana kely dia misadapta araky ny fotoana dia ahoana ny fomba toa mampiasa caméra de vidéo zay feno afana surveillance ana zazakely afana manaraka maso anazy raha ohatra zany izy anaty toerana iray ohatra dia araky ny fihetsika amin'ilay zaza no afahany mijery hoe mitomany ve ilay zaza sa tsy fa ilay koatr'izay ozy izy amin'ny resaka hoe fahinoana hoe mitomany ve ny zaza sa tsy fa ankoatran'izay ozy izy tsy hitako hoe inona ny olany tsy maintsy manaraka anazy foana ny zaza raha tsy zany tsy fantatro ny zavatra misy dia lasa tsy maintsy manaraka anazy eo foana fa amin'iny za mba afaka manao zavatra en parallèle an'ilay izay. Tsy manana fahasembanana ny zanako vino amin'ny maharen'ny zanaka maro ny zavatra hain'ireo ankizy ho azy mahakasika ny tenin'ny tanana na izany nisy ihany ny zavatra tsy maintsy nampianarina azy ireo hanamora ny fifandraisana raha ny fanazavana. Fampiresahana miaraka amin'ny zanako tena mandeha ho azy ilay izy fa tsy haiko ahoana manazavana azy fa matetika tonga dia azon'ilay zanako azy ilay izy fa fomba fampiasana miteny tanana ny fomba fampiresahana. Zanako hoe zany mahay teny tanana, ny zanako hoe mahay mahay teny tanana izy. Mianatra ve izy ianao hoe nampianatra ny zanako sa ahoana ny fomba izy na an'ilay teny tanana. Ny zanako voaloha miezaka miteny tamin'ny vavafoana ihany izay teny tsotsotra fa avy eo nampianarina azy kelikely hoe rehefa zao dia zao ny tenenana anazy dia haino azy teny ilay izy fa nampianatra tsikelikely Isan'ny olana teo amin'ny manodidina ny mahakasika ny firosoan'ny feno tamin'ny sehatra ny fanambadiana sy ny fitaizana zaza.
tsy nametraka sakana tamin'izany ny tenany sy ny fianakaviany raha ny fanazavana fa nitazona trany fa ny olona rehetra dia afaka miaina amin'ny maha olona azy izay. Ho ana manokana rahavaviny feno mahita n'le tontolo anankiroa mety hoe ny voalohany aloha ny tiako tenena hoe be deaibe ny olona tamin'ny hoe hiteraky feno dia be deaibe ny olona hoe matahotra ahoana zany sarotra be zany hafahafa zany fa manina miteraka nefa ianao tsy maheno be deaibe olona natahotra an'io marina. Dia io ho anay mihitsiny izay efa tena efa zatra fiainana hoe tsy misy zavatra omena zany tsy zaka matoa ianao ohatra hoe hananjanaka dia io fanaraka amin'ny fiainanao toa hoe tsy nisy natahotra mihitsy zany fa hoe izay olona mivavaka hoe ain'Andriamanitra manome izay zanakao hoe mifanaraka amin'ny fiainanao tsy hanome zavatra hafa koatr'izay mihitsy izy ary tena izay mihitsy ny zavatra nisy satria raha mahakasika amin'ny feno zanaka feno tena mora mandray be na fihetsika na teny tanana tena mora mandray be mitovy amina ka mba koa tsy natsiary be ambia ty ampianarina fa misy zavatra tena mandeha ho azy tsy haiko ny manazava anazy hoe ahoana. Tsy sakana ho an'ny feno amin'ny asa fivelomany ihany koa ny fahasembanany. Mampianatra informatsika ho an'ny ankizy manana fahasembanana tahaka azy no asany ary mizotra araka ny tokony ho izy izany raha ny fanazavana ihany. Ny asako dia mampianatra informatika sy mampianatra ankizy kely amin'ny préscolaire mampianatra danse. Ny fampianarana informatika dia ankizy kely daholo ampianarina zany hoe mampianatra base zany tsy zavatra hoe mbola sarotra be sotra izany fa zavatra base no ampianarina ny zareo. Firena septième mbola base ihany koa dia tsy sarotra mitovy tsy dia tsisy fahasarotana ilay satria ankizy mitovy amin'ny ihany no ampianarina mitovy ny fomba mitovy dia tsisy fahasarotana. Mampianatra mandeha ihany koa ifeno ankoatra ny fampianarana informatika. Tsy misy tokony ho sakana amin'ny fiainana andavanandro ny fahasembanana ho ny hafany. Ny olona rehetra ihany koa misitraka ny izo amin'ny maha olona azy ka afaka samy mitondra ny fiainana araka ny tokony ho izy. Manana tanjona iotra amin'ny fiainana sy anatafitany zanany fino ary tsy mametraka ny olana ara-batana ho sakana amin'izany mihitsy. Dia izay ihany koa mamahana ny tapany voalohany fampahalalam-baovao mamefitronanao aoriany dokam-barotra fohy. Pasika sambatra miaraka mizaraka do ararodiny fianam-bidy amin'ny Avril Prime sy Wikif Max 4G sady mbola toloranay écouteur earbuds tellement ihany koa ianao iainona mozika amin'ny fety miampy bonus méga isary fena amin'ny fotoana rehetra aza tara hatramin'ny 30 aprily ihany hitanao any amin'ny tellement akaiky anao. Tavena sady atao amin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao mamerina ny arabatra ny kilasy tongo vavy anoizatsika izany ary ny afaka ny fankalazana ny andro ny alamady be na ny kolotsaina nentim-paharazana natao anamasina ny tena sy natao ihany koa ho fanamafisana ny fifankatiavana eo amin'ny samy malagasy tamin'ny zoma lasa teo miavero izy ireo ny asiny maha malagasy eto amin'ny tsika antony tokony ampiresam-po sy anamafisana izay soatoavana no lovaina tamin'ireo razambe izay Christian Zimbiatrany. Nakotrokotroka ny fankalazana ny alamady be na ny kolotsaina nentim-paharazana entina androna sy anamasina antena ho an'ireo mpandalina ny fombandrazana sasany teto merina nanomboka tamin'ny 10 hatramin'ny 12 ny volana aprily lasa teo. Fotoana ray ho fampionana ny mpandalina ny fombandrazana sy anomezakasina ny zanahary ny iray volan'ny alamady be tahaka izao raha ny fanazavana
samy manana ny fomba fankalazana sy ny andro natokana ho amin'izany nefa ireo faritra tsirairay avy saingy izao indrindra no antony tokony iraisam-po sy anamafisana ny fifangatiavana eo amin'ny samy malagasy. Andro mankalaza ny alamady tsika. Alamady voalohany zany hoe mifanitsy masoandro ny kitana ary ny tany. Dikany teo zao tsika na dia samby mana ny lohany dia tokony ray dolidotsika te mifanitsy eo dolo ny rehetrarehetra ndalo ame max dia volokotro mety tsy hitovy ny fiteny mety tsy hitovy fa ny akamba malagasy atsika rehetra tokony mifankatiava zay ny tanjona razambetsika dia ifankatiavatsika. Maro ireo foky sy mpandalina ny fomban-drazana izay tonga nanotrona izany tetsy amin'ny doany Anosy-Masina Itos ny zoma lasa teo. Tanjona hoy izy ireo ny anomezakasina ny kolotsaina malagasy fa eo ihany koa ny fanamafisana ny fihavanana sy ny soatoavana navelany ireo razambe. Pejy fanatanjahantena indray no anoezantsika ny fampalalam-baovao niditra tamin'ny andiany faefatra ny La Persévérance fifaninanana sy fifanampiana eo amin'ireo atleta malagasy eo amin'ny setry ny lomano anatsarana hatrany ny vokatra azony. Tratrany tanjona moa ny teo anivon'ny manager sport natation mihatsara hatrany ny fempotoana vitan'ireo atleta tsirairay sy ny ahavony teknika. Io nasaina. Tanterana tetsy amin'ny piscine ny esika an-tanimena androany ny La Persévérance izay nokarakaray ny manager sport natation fanombanana ny faiza manao fa ihany koa fanomanana ireo fifananana maro samihafa ho avy ho an'ireo atleta tsirairay. Tsara fa tokony mazoto foana antsika rehefa manao natation, manao entraînement foana dia mikotrana tsara dia mihaino tsara amin'ny coach. Sazo lasaina hoe atony satria tsy dia tena hoe nisy fanomanana be ahoana moa zany fa manaraka no tena misy ao anatao fanomanana koa amin'izao dia kotrana ihany aloha zany, kotrana ihany no ahafahana manatsara ny zava-bita indrindra fa hoe ao amin'ny resaka compétition international zany izay homanina zao dia iny no ezahana homanina tsara amin'izao fotoana izao. Tratra ny tanjona ho ny mpikarakara hitantaratra fa niakatra ny fahaiza manao atleta tsirairay. La Persévérance izay vokatra ny fiaramienta ny mpisehatra maro. Miaraka miasa amin'ny Madagascar Aquatics na Fédération Malagasy ny Lomano sy ny Ligue Patra Analamanga. Mandray anjareto ihany koa ny Ligue Patra Loatra Mangoro izay sorona manokana izy ireo avalavitra. Ny mpilomano androany dia teo amin'ny 420 teo nandray anjara ary ny fotoana na ny taon'ny ankizy tsirairay moa zany dia efa homologué daholo dia eto zay ato amin'ny club manajina dia maneho fisaorana ny club rehetrarehetra izay nandray anjara ny ray aman-dreny ny fédération sy ny ligue ary ireo mpiara-miombana antoka aminay rehetrarehetra izay nanohana anay tamin'izany etsika izany ho fampiroboroboana ny lomano malagasy mba atonga anomanantsika tanora vonina sy tanora mendrika ho fampandrosoana ny firenena ary misaotra manokana ny Kolo TV amin'ny fiarah-miasa amin'ity etsika nokarakarainy androany ity. Ho fanomanana ny fiatrehana ny fifaninanana nasionaly amin'ny taranja volleyball nisy ny fitsidiana sy fankahirezana ireo kluba maro nataon'ny ekipan'ny Ligue Patra volleyboiny tany Mahajanga. Ny farany herinandro teo Ianja Robert, Kolo TV Mahajanga no mitatitra isika ny andindinizay. Ny Ligue Patra ny volleyball eto Boeny no isantatra amin'ny fandraisana ny compétition nationale amin'ny taona 2024 ity raha ny fandaharam-potoana navoaka ny fédération ny volleyball tamin'ny farany herinandro teo iny. Nisy noho izany ny fampolisina dieny izao ireo club eto Mahajanga amin'ny fanazarantena hiatrena io fifaninanana io. Ka anisan'ny vaovao tsara ho an'ny Mahajanga zany, Mahajanga no isantatra andray ny U16 filles sy U16 garçons amin'ny volana juillet ho avy zao zany 13 au 21 juillet ka zay indrindra zany mahatonga anay ligue mandeha mitsidika ny
club tsirairay zany mba himotivenany ankizy zany mba ahafahana mba manana ekipa tsara zany atsika eto Mahajanga zany mandritran'io compétition zay ho atao io zany. De ny alohan'izay fotsiny zany de manomana zany ny ligny boeny ny 20-21 avril ho avy zao zany de efa hisady ny coupe régionale I16 filles sy garçon de I14 zay atao amin'ny complexe. De ny ho an'ny première division sy ny catégorie sasany zany de amin'ny 17 juin au 23 juin zay zany ny programme ny ligue ny boeny zany mandritra ny 2024 ty zany ny ambiny. De mitoy eo moa zany ny compétition nationale zany manomboka amin'ny mois de juillet tsy mifarina zany raha tsy hany amin'ny novembre zany par catégorie zany hoe manomboka ny 14 I16 I18 I20 I23 de ny première division sy ny deuxième division ary mety isy koa zany ny vétéran zany. Vinavinaina ho club Vaovao ny any ligue paritra ny boeny raha ny fanazavana ary manao antsoavo amin'ny malala-tanana ny filohan'ny ligue amin'ny fanohanana azy ireo amin'ny fandraisana io compétition nationale io. Ny ampandraitsy anjara eto amin'ny ligue ny boeny zany efatra aloha zany ny efa tena assurena zany MVBC, EVBFI, ASVBM ary ny Akatsy fa mbola misy club zany anatin'ny fanomanana tanteraka amin'izao de ny Saint Gabriel zay vao nanomboka namelona ny azy ndray de Costi de mety ho enina zany raha ohatra ka tafavoaka de ny lehilahy mety ho anankiroa zany amin'le I16 de ny EVB Gas sy ny MVBC zany. Eto zany zay de miantso ny olona malala tanana sy tsara sitrapo anampy ny ligue ny boeny satria andray compétition nationale zany tsy moramora de vonina zany zay iara-iasa na amin'ny olon-tsotra io na amin'ny orinasa na amin'ny fikambanana zany fa tena mitady fiaraha-miasa fa tsisy mpanohana mihitsy zany ny ligue ny volley ny boeny zany. Amin'ny roapolo sy ny faraika amin'ny roapolo ny volana aprily izao ny fifaninanana régionaly esokajy zazavavy sy zazalahy latsaky ny 14 sy ny latsaky ny 19 taona. Ho amin'ny maresaka any ivelany kosa indray olona iray no namony ainy ary ampolony naratra mafy vokatry ny loza tamin'ny kabina teleferika tao a Antalya Turquie ny zoma lasa teo. Nandritra ny 420 ora no niantona teny ambony kabina teleferika hafa ireo mpandeha miisa 470 izay tsy maintsy nampiasaina angidimby ahafahana mampidina ireo niarambona teny ambony fanadidina. Raha nitatitry ny tompona andraikitra tany an-toerany. Raha tsy ahivina ihany koa tamin'ny taona 2024 no nitrangana loza tamin'ny fitanterana Antarby tao a Italia. Olona 14 no maty vokatry izany. Antony ny loza ny fatapany kabla tany amin'ny faritra avo indrindra tamin'ny fitanterana teleferika ity. Olona iray no velinaina tamin'ny fotoana io raha toka misy 5 izy ireo tanatin'ny kabina ny anjera. Toy ny loza rehetra aina hiteraka fahafatesan'olona maro. Tezay ankoa tomboko lasy tomboko vavy no mamarina ny fampalalamba voatra amin'ny Kolo TV ho amin'ny ity alina ity. Isoraka ianao nanaraka ireo fanadihadiana hatramin'ny farany manome fotoananao azy. Ny ekipan'ny fampalalamba vao amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko. Telma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.